Atolotry ny Viva Radio anao. Tadiavo ny lohako. Tantara nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Joséphine. Ahenoinao ny feon'i Sinèse, Aina, Fety, Bakoly Nirina, Louise Ravelosoa, Christiani ary Ralala. Nandray feo sy teo amin'ny lafiny teknika, Aina Rasolofo Aromanana. Allô? Ragly ve zao e? Tsy manaty ihany ity lesy e. Opération numéro 6 e. Zay ny vaovao. Toa mazatra ihany ka. Any amin'ilay saika nalehantsika farany teo e. Hum, ho avy aho hiresaka aminareo roalahy rahariva. Ah, ah, tsy mety miresaka téléphone izany. Zay e, sûr. Dia zay sy zay ny planina amin'ity opération ity a. Averiko indray. Ora, amin'ny 1:30 alina. Toerana, efa fantatrareo roalahy. Komandy, dimy. Amin'ity mitovy tamin'ny opération numéro 3. Izany hoe mitaona ny taolan-doha sy ny ratsambatana. Kitapo samy hafa izany an. Fitaovana rehetra toy ny mahazatra no entina. Ny daba dia 404 bâché no mety. Tsy mazava loko iny. Vao vita ny opération dia direction Tamatave. Ao Maroantsetra ny entana misy handray afaka 48 ora aorian'io a! Mazava amin'ny lisany tsara ve izany e? Ah, mazava izany Ratsima a! Ragly? Ah, voaray letsy a! Bon, saosy be ity indray mitoraka ity. Ny antony dia izao, kil vaovao. Noho izany dia araraoty fa mety ho elaela indray mantsy vao misy opération a! Izay eo ihany letsy e, fa izao, hono aloha ity e! Raha afaka ampitso hozy izy ialahy teo dia ahoana izany ka? Ieny hoa! Ka maninona? Alahady ange lty anio e! Dia amin'ny talata ange lty izany Ratsimma e! Amin'ny talata alina hifoha larobia letsy e! Oh lty Ratsimma, hatramin'ny oviana indray aloha tsika no manao opération talata ka an? Eny hoa! Toa tsy mbola nihetsika talata mihitsy tonga tsika fa hoe andro fady io e! Zay nge hoa, tsy azo vadiny a! Lereto letsy! Fa ahoana e? Tsy misy miraharaha an'izany intsony izao fa maika le kil! Raha tsy vitantsika talata alina io, tsy tratra ny 48 ora any Maroantsetra! Tsy aiza i sampona a! Hisy azy eo patabe raha sanatria ka mi-foire eo ny afera. Sarotiny be amin'ny fotoana hono izany kil vahiny vaovao handray ny entana izany. Hum, eny ary ko. Hum, talata grobaka izany no andeha tsika ko. Hita va? Aleo lesy ho grobaka any e! Sady hanagrobaka fasana mihitsy koa anie ny tanjona e! Tsy azon'laisany ve izany e? Mety tsara io. Elah ihany iko. Zay ve moa, zay mpanaraka foana hatramin'ny farany Ratsimma a! Tsy manato letsy ity fa tsy taitra lisany a! Bon, ka zao a, henoy tsara Eh. Le izy efa io hitan'ny lisany io, fasana dongona be, ny any amin'ny varavarana tsisy fika. Asa be tsy vita mora izany. Eto amin'ny tehezany ny gorobahana dia eo no avoaka ny entana. Eo amin'ny tehezany e? Eny hoa. Eny hoa! Ah, dray. Avy aty atsimo, efa nijereko fa azo atao tsara. Mora lavahana ny tany eo. Dia atao ahoana indray izany ny fidinana ao anatiny ao? Za ve letsy tsy sport be? Tsy taitra elah fa efa azoko daholo ny renseignement momba an'io lesy e! Ny farafara rehetra avy aty amin'ny ilany atsimo no efa chargé be. Mivosa mitohoka hatrany ambony ange lty ny razana e! Kay lety. Sintomina fotsiny raha vao voagorobaka ny tehezany, zay dia vita. Olty Ratsimba, Izany hoe betsaka kokoa ange lty izany ny olona jokona ho an'izay tompony amin'ny ilany atsimo noho ny avaratra raha ny fahazahoako azy e! Ie! Tsy maintsy zay! Mazava loatra lesy e! K'izany izany le programme e! Mety ka! Sûr lesy fa voaray Ratsimba a! Fa andraso aloha, andraso aloha a! Aiza ny fotoanantsika dia amin'ny firy ary e? Hum? Ilaina lamina dieny izao ny mahakasika an'izay. Hita hoa, eny. Ahoana? Ahoana izany Ratsimba? Tsy maintsy any amiko dia matory any ary miara-miainga daholo. Izany hoe ny hariva lty izany dia efa any tsika an? Ie. Ny hariva dia efa any, misakafo any, dia miara-miainga aloha amin'ny misasakalina, amin'ny daba. Izay no mety rehefa nandinika fa tsy tiako ny mifampiandriandry izany an. Hum, sûr lesy e, sûr. Sûr. Lasa f'izay izany e. Veloma nareo mitsam. Ok, veloma Ratsimba ary e, ok. Tsy dia tadidiko tsara ange ity sa hoe noho ny andro maizina ve aloha e? Tamintsika le taty iny mantsy ohatran'ny mbola nazavazava ko. Efa tonga tsika eto. Izany? 1 kilometatra mahery kely eo eo angamba dia zay izy e. Retsy kininina andrefana misy ny cap retsy zao no tsy natadiavana azy. Eh, mety zay angamba. Efa alina koa. Soa aloha fa dia tena tia midezaka be. Ka tsy maintsy hoe zay foana. Fasana akaiky tanàna izany ve azo tafihina ry ty e? Eto zao le miodina. Ein, eto mihitsy. Eto ty de mampizaika e. Aleo ajanona eto ny fiara. Ary samy mihainohaino aloha 10 minitra vao mivoaka. Mila mailo. Aa, tô mandry faizay lesy ny tany a. Iza koa no voaka amin'izao ora zao raha tsy hoe raha neny toa anga? Sady talata nge androany tsisy atahorana zany e. Le ty Tsy mivoaka aly reny. Ah, ela koa zay tsy ohatran'ny mampiorokoditra anah ka koa e. Fa nga efa miorina sady ny toalaly ty e. Sy raha ny momba an'izay indray tsika efa manana an'ilay fikatany amin'ny dadarabe iny ty e. Tsisy atahorana io e. Ah, ka ny atahorako ngely ty izy talata e. Tsisy koaly izy io na talata na alarobia fa aza de rainy tetaka loatra. Ka ahoana? Vonona reo lasa ahoana e? Zara nga efa vonona efa hatry ny ela. Eny ary. Hosory an'ilay zavatra ny tanina sy tare dia io aoriana io misy pi kely tapany aloha. Zay ro. Samy mamely kely toy ny fanao ihany. Ah, tonga dia hamely mihitsy ny tenanay ka. Sady ohatran'ny mangatsiaka be koa izany andro izany ko. Eh, eh, atao tapiry lahy daholo ty le izy e. Zay ihany letsy a. Iny ny anjaran'ny lisany iny. Iny. Tandremo ny dizina ka tsy hahavita opération a. Ialahy indray no hanahirana ho bataina ato fa tsy ireo entana. Ah, kely fotsiny letsy ny anainy a. Avelako ariko ao anaty fasanao fa dia miteny aho zay a. Ao lisany misaina tsara rehefa misafa ny tokan'ny lisany. Ah, zay ka. Ahoana? Vita ve? Ao tsara. Vita. Atao amin'izay ary. Samy midinika entana. Aiza ny torche? Ah, ty amiko ty aloha ny ray, ty. Ary tena avo sady ngezaka ilay izy ity. Sa tô mangadihady be le aza. Avy nandevenana sa avy namadihana izy ty e? Avy namadihana angamba matoa voasoroka tsara ohatr'izao e. Mamora ny asantsika ihany izany e. Sady fotoana ny famadihana tokoa moa izao. Izay mihitsy e. Raha tsy izany ve tsy tomboantsika koa ny lamban-drazana vaovao e. Sasana tsara dia tadiavana kil. Sera vaovao indray izany a. Ah, iza koa lesy no hanenda karazana raha tsy elako. Reo lesy ny tsy afa-manora sady tsy afa-miteny intsony a. Tsy mila manambana antso fa tonga dia baboidana avy hatrany dia vita. Ah, aza aloha izany laisany samy be resaka eo fa mandeha ny lera e. Eto aty daholo ny fitaovana. Reto letsy e. Reo, reo. Aiza ny angady e? Io e. Io raglia. Ialahy no manomboka azy. Ialahy no be sandry indrindra eto. Sûr ary a, tonga dia ataoko. Zany f'efa miantso ny voroko. Teo fahanana angamba izy zany ko. Ary aiza moa le sakafony teo? Ah, tsy eto. Ary andao amin'izay. Aza matahotra tena tsy ampiafiko tena ry ty ah. Ataoko matavy kely dongadonga mihitsy. Ah, ty any. Zay. Voky. Voky tsara kosa angambako. Ary avelao amin'izay renikalo andeha. Ampy tsy maintsy voahako anio. Talata maizin'ila. Tena omby sy ahery tsara ny hodika anio. Ary be razana indray ny tanjoko androany. Izay kosa angamba ka. Voagorobaka ihany lesy ity a. Io kosa ve tsy omby e? Ah, ialahy angamba fa marina io raha omby a. Ialahy kosa lesy tena lasa natavy loatra le. Ah, ah. Jereo ny kibon'lahy. Nge, ngeza be amin'ny fisotroana be tsy. Ah, eo ry tarina kely indray e. Ah, ah, taraiky be tsika fa aleo andeha amin'izao. Nareo ry lahy midina ao. Za mandray entana avy aty ambony. Raikitra. Eny ary. Ah, entinay izany ity torche ity e. Izay raha tsinona. Eto fa misy iray aty amiko aty. Alefa e. Tsilovy aloha. O Ratsimona, fofona inona ity izany e? Marina ity raha azo iainana le dain. Dai le dia. Ohatran'ny tena misy maimbo be tokoa izany. Aza zao e. Izany migaoaka be izany ve dia tsy anisany e? Tena vao avy nandevenana izany tato fa tsy namadihiny. Le dia. Tena tsisy fika ity. Ah, tena tsy azo iainana ny fofona ato anatin'izany ka. Tena marina. Manao vilia izany saron-tava na saron'orona dia lasa e. Ah. Mandeha ny lera ity e. Ny opération tsy maintsy vita. Ampio ny kosoma raha mitady hidigoba. Dia kitano lesy e. Aiza zao le razana miavosa lazaina io hatrany an-tampony eo? Mbola aty ambany be zao vao hitako hoe misy razana be nefa mijery fa mifono be. Mbola midina 2 metatra sasany eo angamba io. Izany ve? Jereo e. Kobola. Ary tena namboarin'ny lerony izany ny fipetraky ny razana tamin'izy nandevina tato ah. Dia sady nandevina izany no nanao safo-drazana. Angamba. Bon, tsy maintsy midina izany e. O le ty Ratsima, amin'ny fomba ahoana lesy ny hidinanao a? Mitady mahazaka lesy e. Ay. Ty. Lasa ialahy izany Raglia. Terre zao hidina mialoha arany e. Afa-tory mafy amin'ny valahako ny mahazaka arany ah. Tsy manato mitazona. Tsy maintsy midina tsikelikely aloha izany fa ary ny tongotro koa aloha mora ihany. Alefa. Alefa re. Za fa mandeha. Ao tsara. Ao tsara lesy e. Ampidino moramora amin'izay. Ao e. Ao ve? Eny lesy e. Atsipazo amin'izay ilay kitapo e. Aleo aloha ampidiniko Raim-bozaka vao mandefa ny kitapo aho. Eo Raim-bozaka! Alazo! Alefaso ary e, alefaso! Ampidino moramora ny tongotr'ialahy. Ao! Nahazo fahatra tsara ve? Nahazo ka. Alefaso tsikelikely lesy ny tady a. Zay. Kay! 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 Fa ahoana e? Kay! Tena tsy ambony soroko letsy ny lavaka raha tsy ma tena. Le tiako lesy te ho be ambony ihany ka. Ny valahana ny midina nefa ny skill kely. Ka zao lesy ny nanaovan'Andriamanitra ahy. Ay, tariny lahy ny lavaka ka haingana lahy. Dia ataoko aiza lahy? Ho avotsotro. Ah, miverina miakatra indray aloha zaniko. Tsy maintsy izay. Tsisy fotoana amin'izany lesy e. Le, tiako lesy. Tsy maintsy asiana tosika lahy. Ao, somary tsindrina kely eo. Ah, aza tsindrina mafy letsy. Marary letsy ny soroko ah. Ho Ratsim. Ka raha tsy izany ve lahy ho lasa eo e. Eo lesy e. Ohatray. Tandremo mianjera. Tazomy lesy ny tady ah. Tazomy ny tady. Ah, vonjy ah. Fa inona ary izany le dia? Ha? Fa inona izany? Ohatran'ny nisy feon'olona nikikariko teo. Marina tsy misy olona izany. Tena misy olona mihitsy. Ary tsy lavitra eto fa fantatro. Eh, ka maninona aty akoho daholo daty sa namana mpivoaka ohatrana tratra olona? Andraso hijerena. Ah, tena olona io tazako mijoro eo ambony fasana io. Ary lehilahy izy izany a. Eh, namana vaovao sa? Ndry, ary ino ty ataony? Toa ohatrany miresaka anie izy izany e. Ka iza no resahany ao? Aleo hiodinako kely avy atsy ambadika atsy fa ao izao no mahatazana kokoa. Ah, Izay vao azoko. Tena jiolahy mpamaky fasana ireto. Ary efa misy namany tafiditra ao anaty fasana ao. Dia io no miresaka aminy. Tafahoana eto Berazana izany ny tia sy ny vanona androany ko. Ny samy mpivoaka aleo e. Saingy nen'ireto miangalatra ny taolan'ny maty. Fa nendren'ikalo hilalao fotsiny. Tsy mitovy izany ah. Tsy mitovy. Mitonantonana. Aty an-tokotanin'ny mpamosavy ve no hanoko sikidy? Sady izay indray eto amin'ny fasana tetezim-bahiny masondolo. Eh, zaza tsy samy tia teniko. Ahiko tenisany androany. Vonjeo aho letsy Ragly a! Vonjeo aho fa sempotra ato anatiny ato e! Fa naninona ialahy teo ry Mbototra a? Nenjehina hoa. Navotsitra tsinona ny tady. Dia tena voatsinja tototra be nge ialahy ato ambany ato Rainibotsaka e! Sempotra letsy a! Ahoana re nanaovana an'ity? Sempotra letsy a! Mikorisa mianjera daholo izao ilay razana fony teo ambony teo, tena tsy misy ity a! Sempotra letsy Ragly a! Tsirairay letsy aloha dia sintomy izy e! Vonjeo letsy e! Vonjeo letsy Ragly a! Tsy, tsisy fika letsy e! Razana efa folo ange ity no manindry azy ato e! Sady tena tafaporotsaka eo tanelanelany mihitsy ko eh ty eh. Ahoana re ty eh, farafaravato ty eh? Tery ato koa dia ty. Midina ragala manampy anah fa tena tsy vitako irery ty ka. Le ty eh. Aleo ary aloha alalahako ny lavaka dia hidina eh. Iny iny fa lasa nidina any le vereza faty iny. Ha! Raha mafaitra zao no nalevina farany tao 2 volana lasa zay. Ka lalana avy aiza ny azahoan'ireto manitsaka eto? He, aleo fa hitako ny hevitra. Totofako ao am-pasana ao tenisany dia aleo hilevimbelona ao. Tsy mahalala an'ireny kalo angaha. Fa maninona izany? Toa tsy dia afa-mihetsika. Tena mitondra fandeha mihody ry letsy valahara reto. Tahaka izay nonentiko ny moarabeako raha nampoiziko izao. Tsy avelako handeha fotsiny reto ka. Andraso kely hanaovako azy. Aiza izany e? Io e! Sintomy ny tanako izahay sy Frantoa. Zay. Inona izany madidididy be izany le aza? Marina tsy ranom-paty. Sintomy haingana lesy e, sintomy haingana. Faty ho rany. Angala tsy mba ho faty e. Tena le faty vao avy nalevina eny maina be ty mihitsy ity nitsoniko ity a. Ary tena nianjera eo ambony iray mibozaka mihitsy ilay izy. Feno mihosina ny tena. Ao lesy fa taraiky a, ao lesy. Zay e! Afaka lesy izy e! Nahoana ilay bozaka? Tolana ve izany? Tena saika maty aho lesy ry Ntsam. Tena saika maty lesy. Tena henjana iny. Saika tato ialahy zany ny vitako. Tena henjana hoa. Iza indray moa lesy nisahirana hitondra ny fatin'ny lahy hody eo fa dia. Efa ato ihany ialahy no milevina. Moramora amin'lah ve letsy izany e? Tena henjana ange ity izany e. Aza vazivazy eo letsy ilaisany a. Felisany ihany io ko. Mangalà aloha aina eto amin'ny sisiny eto ialahy Rainiboza ka. Aiza? Eto amin'ny sisin'ny farafaravato eto ve? Eo lesy e! Fa ngala hatory tsotra e! Fa ahoana e? Petraho fotsiny. Eo no misy malalaka ka tsy hitako indray e! Mandra-pamatratra sy rabino vetivety nentina fotsiny dia eo ialahy. Fa vao mitsilampy ity aloha ny tenan'lah. Aleo letsy eto ambany eto no hipetraka. Dia haingana lisa fa tena marary letsy e. Sady ohatran'ny miboraka be nge ity izany lohako izany e. Kozy e. Eny lesy fa tsy ela izay. Haingana lisany ka. Patrapatrara haingana lesy Raglia. Haingana lesy e. Aleo mihoatra toy izay tsy ampy a. Dia any anaty fiara manavaka sy. Ok, ok, ok. Izay vao tsapan'ny tanako any fotsiny koa aloha e. Ny fanatatahana lamba tsirairay izao mbola raharaha be. Ataovy kitakitaka fa ny antsy maranitra e. Ah, zay e, vita e. Dia ahoana ny hampakarana azy avy eo? Aleo aloha hiakatra eto ambonin'ity faravaravary ity dia atsipiko aty aminà aty ny kitapo iray. Atolory ahy fotsiny. Iny ary e. Ao! Ie, zay e, voaray. Iny fa nisy zavatra natsipiny. Ary kitapo angamba izany. Kitapo efa feno taolana. Ary misy mikodidia avy ao anatiny ao izany? Eh, raha tsy fatotra kosa angamba ny vava kitapo. Hehehehe, mikodidia mankaty amiko, zavatra boribory marina, inona ity? To, to, karana, karandoha ity latsaka amiko didy ity. Karandoha an'iza? Aleo entina any an-trano ity rangahy, any no hamantarako hoe an'iza. Fa tsy za tsinona no niaritra azy tao fa ireo olona ireo ka. Za aza mba nitsimpona an'ity fa tsy nga ho hitany fa tsy ho very fotsiny. Ary andraso fa ty ihany d'efa ampy anaovako aty anisany le jiolahy mpandromba fasana reto ah! Ho vidia tenisany lafo zao atao tenisany androany zao! Nitonatonana ka nahavoa vao masin'angatra nandroba sy nanota fady aty Berazana tsy tetezim-bahiny e! Hitondra loza hody an'ity indray mitoraka ity tenisany f'efa za-dratsy loatra ka! Taolam-paty no atao entam-barotra! Zany eh, reny lisany ve letsy zany e? Ino lisany ve e? Inona e? Ohatran'ny misy olona meme kely ity zany e. Aiza? Zany e. Tsy maheno n'inon'inona ka. Za, za aloha, za koa aloha e. Nefa kely ity dia tena henoko mihitsy izy teo e. Kozy e. Ty kitapo farany dia ndotsika aleha. Za no miakatra voalohany dia alefaso Rainiboza ka ho raisiko Raglia e. Oka kely aloha e. Oka kely aloha. Fa mbola misy inona indray lesy e? Jereo lahy ty mivanitika be eto ty. Inona izany e? Ty tarafon'ny torse ty letsy a! Sady tena lehibe izy izany a! Jereo izany. Taolam-paty io dia maninona ka? Inona mahagaga an'lah eo e? Kobony ny nifiny e! Inona ireo mangirangirana ireo? Nify volamena. Ary saika ny ambony rehetra manontolo mihitsy izany a! Tena. Tsy handalo katsamaina kosa aloha aho e! Aiza ny tandramokotra bainina? Dia hola sy ny tranolahy fa izay andeha hikisaka ka. Andraso aletsy Ratsimba, andraso aletsy e! Ny lera mandeha ihany. Andraso letsy e! Farany ho tratran'ny petsena maraina eto. Mandeha alina miakatra dia atosiko raim-bozaka rehefa avy eo lesy e! Dia atsipazo ilay tandramokotra fa vetivety fotsiny aho. Ahoana moa namelako amin'izao fotsiny ato e? Efa nanao vy very ny aiko ihany ako. Gotako tsirairay reto androany. Vehivavy izy izany an! Mbola io ny volony. Tana ivoho be. Angamba razambe ity satria eto amin'ny farany ambony atsinanana ka. Ary ny vadiny izany mety eto akaikiny. Tatahako lamba tsy nalaiko tao nandoto io satria vatany ity sisa mijanona eto. Raha izy mivady no lava, sady ranjana indrindra. Zay ka. Vita ihany ity ny farany. Nify volamena enina sady ngeza no matevina be daholo. Ary aleo fonosina tsara dia handeha amin'izay e. Tombony manokana ho an'i lahy reto Raglia. Any izy mitsam aloha izany. Ahoana e? Manao an'ilay izy lasera i Bozaka? Ah, efa tsy dia maninona loatra letsy e. Efa nandry tamin'ny rano mafana koa dia nofontosako ranomanitra daholo ny tenako iray manontoloko. Hay, tsara izany e. Raha tsy izay angaha misy fika lesy e. Fa tsy nanenena aloha iny bizina indray mandeha iny na dia somary mazamazana aza e. Nazahoantsika saosy be ihany an. Ka inono lesy ange e. Nivoaka gazety sahady ange ity ilay izy e. Ka zay indrindra nahatonga ahy hiteny hoe tsara angamba tsika telo mitsamy aloha an! Misaka kely any amin'ny sisiny any mandra-pilamin'ny tantara. Sur, mety izany ka. Za aloha hiany atsimo a! Ary lisany? Tena mbola tsy haiko an! Ah, ka nahoana moa raha andao hiaraka daholo e? Manofa trano iray volana any ohatra dia sady maka rivotra no manala azy kely. Ka tsy any amoron-dranomasina ve mety raha zany e? Aiza? Any Tamatave ve? Ialahy ve adala e! Ka raha misy olona mahatadidy na sendra makobo any dia ahoana? Sh, mba misaina lesy e! Tsy fitandremana kely fotsiny ange ity e, tsy ampoizina ange dia efa mampidi-doza e! Mahajanga izany e! Any ahay raha tsy fidiny. Raikitra izany. Sao nareo mibozaka? Toa tsy mikôzy firy koa ilay tiako tsy. Sh, za lesy ohatran'ny tsy dia mazoto handehandeha lavitra izany ka. Kôzy e! Fa ahoana e? Fa, fa hoe ho aiza izao ny akaiky an'lah? Aiza ny tian'lah aleha? Sh, Ohatran'ny tsy te handehandeha izany mihitsy aloha tsika kôzy e! Dia lah rery izany mijanona tiako. Ah, ny torasoary le tsy ao ihany e! Fa ahoana ry ty e? Sahala mbola inono koa lesy zato ialahy raim-bozaka. Dia eo izany lah sy ny tranolako. Ah, mandehana lesy any Randria ka soavadia lesy e! Fa zao, Ah? rovina lesy no miainga ka. Aleo sabotsy e! Sa ahoana Ratsimo? Asa? Ho hita eo e! Tsy hijanona ela be mihoatra ny iray volana any koa ange e! Eny e, angaha moa dia hijanona ela e! Izay ary lesy fa aleo izay andeha Rainibozaka. Ny telefaonina ry lahy zay rehefa tena lasa e! Sao ialahy mantsy miova hevitra tampoka ihany ko! Sûr Ben a! Ok ary e, veloma lesy e! Fa maninona ihany Rainibozaka ity tato ho ato izay e? Maninona ary nenitoa, nenitoa kosa. Toa malainday komana, tsy be teny, hafahafa tsy ohatran'ny isan'andro e. Mba mandinika anao ihany aho mantsy. Ah, tsy maninona izany ary nenitoa. Eny e, ohatry ny somary mivalabalaka izany kely fotsiny aloha e. Ka tsy mandeha misinda kely maka rivotra raha izany e. Ah, tsy te hiala eto aho ah. Eto ange dia efa afaka maka aina tsara fa nenitoa koa dia efa ohatr'ireny ireny sy. Eny ary e, raha izay moa no tianao, za eto ihany manao izay vitako. Mitsotsora maka aina e, io ny gazety. Ah, aleo aloha hatory kely mihitsy ry nenitoa ka. Matoria ary aloha e. Ha, za ty variana amin'ity vaovao anaty gazety ity. Gazety misy vaky fasana. Vaky fasana nisesisesy roa volana izay ko. Ha, ilay farany teo izao an. Asa vao herinandro latsaka izay. Dia tena any amin'ny tehezam-pasana mihitsy no lavahan-dry zareo. Ie. Ha, tsy tahotra tsy henatra fa tena manana fahasahiana ka. Nitako ry nenitoko. Saika korontana ambony ambany hono ny tao anaty fasana rehetra tao. Tena resa-be mihitsy. Ary tena mbola tony angamba ity izao an. Andraso e. Ie, tena tohiny mihitsy. Andry kaky o. Hay ka tena nahatsiravina be ohatran'izany e. Fa ahoana ry nenitoa? Inona moa no lazainy io ka an? Henoy tsara ange e. Ie. Mbola ilay vaky fasana teny Ambohitsitononina enina andro lasa izay, tao amin'ilay toerana atao hoe Berazana, ary fasana iray atao hoe Tsy tetezam-bahiny indrindra no nitranga ny toe-javatra. Rehefa tonga tao ireo tompom-pasana roa tonta nampanantsoina dia nilaza ny tompon'ny farafara avaratra fa tsy nisy tohina ny azy. Ny ilany atsimo kosa dia nanambara fa adino ny azy no tena taolam-balo complet tsy hita. Ary tanany iray ilany sy fehany iray ilany. Andriamanitro zava-doza! Raha araka izao dia hita fa maimaika ny nandrovan'ireo mpandroba ireo an'ireo taolam-balo rehefa avy nanataka ny lamba nanaovana safo-drazana vonjimaika tsy ela akory izay ry zareo raha nisy sakalava diso tsy maintsy nahiditra tao. Hay dia tena fasana vao avy nendevenana 2 volana mihitsy ve e? Izany ve no laitra nidirana tao tsy maimbo be re olona? Ary izay izany kay tena nahamaimbo be ny tao anatiny tao ko. Ary tena le faty vao avy nalevina mihitsy izany iny nianjera tamiko iny. Eh, ohatran'ny mahari-koditra hatramin'izao mieritreritra an'izany ka. Han. Nikodia tao amin'ny sisin'ny farafara vato ambany indrindra moa io razana io ary dia vaky tao. Ry lanitro dai! Tena mahatsiravina anie izany Rainibozaka e! Tena ndraiko, mahatsiravina ko! Ary henoy ity tohiny ity ange e! Ny tena mampalahelo an'ireo tompony dia ireo razambe mivady teo amin'ny farafara ambony atsinanana. Fa ralehilahy tsy tao intsony ny lohany, ny lamba voatataka hatrany ambany, niboridana tanteraka. Ravehivavy kosa Na dia noendahana aza ny lamba ambony dia tsy nisy tohany ireo taolam-balony, fa ireo nifiny volamena enina rehetra teo ambony kosa no tapitra nongotan'ireo mpangalatra ka nipitika mbamin'ny valan'ny ranony. Andray! Tsy nionona tamin'ny halatra taolam-paty izany fa mbola naka ny nify volamenan'ireo razana koa hatrany am-pasana! Tena loza! Raha kle izay. Raha kle mihitsy no nanongotra an'izay ko. Hum, tena sahy ny olona ka. Marina e. Tena tsy vitako raha izaho aloha. Dia ahoana ny tohiny ry nenitoa a? A? Marihina hoy izy ireo fa manana ny tantarany manokana ity fasana ity. Farany atsinanana indrindra ao Berazana izy amin'ireo fasana fito eo. Malaza aty ary fantatry ny olona eran'ny manodidina eny fa Nomena ny anarana hoe tsy tetezam-bahiny io fasana io, dia tsy azon'olon-kafa tetezina tokoa afa-tsy ireo taranaka tompom-pasana fa misy fahavoazana izay vahiny manitsaka eo, raha tsy efa nangata-tsodrano angaha? Mandeha ny resaka fa ny mpamosavy aza hono tsy sahy miakatra eo. Izany ve ry Nenitoa Rasoary a? Izany aloha no voasoratra ato e! Hay! Famaranana dia manao antso avo amin'ny manam-pahefana ireo taranaka sy tompom-pasana. Miangavy azy ireo aho mba hanao ny fanadihadiana sy fikarohana haingana ireo olo-meloka nahavita izao araka izay azo atao. Totalin'ny taolam-balo very eto ambany indrindra dia sandry 12 isa, ranjo 12 isa ary karandoha Enina isa. Enina isa? Karandoha enina isa ve? Aa! Dimy no isan'ny karandoha nafatratray tao anaty fiara fa tena tadidiko tsara mihitsy ka! Racle mihitsy aza no nanisa sy nanavaka azy ireo teo imasoko. Tsy azoko. Fa enina ahoana ary e? Aa! Diso fiteny kosa angamba ireo olona ireo ka! Sa mety hoe latsaka tao anaty fasana tao ihany fa tsy hitan-dry zareo? Aa! Tsy dia asa saina amin'izany ary angaha? Ohatry ny mangorangoraka be izany koa ny tenako ka! Izay ve e? Aa! Ahoana hozy izy nenitoa teo fa tsy reko tsara azafady a! Andeha hiantsena aho a ka inona ny laoka azoazonao sy tsaroan'ny vavanao e? Hay ve e! Sa ve hoa le akoho niresahantsika ankeo ihany no natao an'io e? Kalamara? Ah, sa re ry nenitoa a! Izay tianao sy mampazoto anao ihany re atao e! Lasa ary aho e! Hariva ny androko a! Io, ndao ary e! Za aloha toa fa ohatran'ny tsimbotsimbo-dratsy hafahafa izany ka! Raibozaka, fa maninona e? Raibozaka, fa maninona ianao e? Andriamanitro ô, fa maninona ary Raibozaka? Toa mivandravandra be fotsiny. Andriamanitro ô, tsy miteny tsy mivolana. Raibozaka! Nenitoa. Fa maninona hoa ianao? Fa maninona ahy an? Nikikika be ianao teo. Nikikika? Eny hoa. Za aza taitra mihitsy tao an'efitra tao. Noheveriko fa misy inona angaha? Ah, tsy maninona izany ary nenitoa, tsy maninona ka. Dry, fa inona fotsiny ary no nampikikika anao teo e? Sa nanonofy? Angamba, mety ho izany angamba ry nenitoa. Hum, tena hafahafa mihitsy ianao ity Rainibozaka ka. Tao anatin'ny herinandro izay an! Hatramin'ny niverenanao avy any Toamasina tamin'ilay asa nalehanao farany teo iny. Dia tsy haiko ry nenitoa. Mety hoe saika tratran'ny tazo aho angambako. Raha izany moa ka haninona? Ny zavatra hafa no atahorako. Zavatra hafa inona ry nenitoa an? Tehidolo ohatra nanarahan-javatra tamiko. Tehidolo an? Eny hoa. Inona izany ry nenitoa? Aiza no misy tazo hanao fihetsika toy izao? Tsy azoko mihitsy fa naninona ny fihetsiko teo ka. Ka efa hoe sady nikikiaka ianao no nivandravandra no nihinjitrinjitra be ko. Marina ve ry nenitoa a? Eny hoa. Hum, mba be ihany ny olona voan'ny tazo hitako na dia voan'ny tazo mahery be aza. Mahanoatra noho ny zaza mifanintona, ohatran'ireny olona voan'ny andro be ireny. Izany ve ry nenitoa a? Hum, nefa anie ianao tsy dia mafana firy akory e. Aa, mankanesa ihany aloha any amin'ny dokotera ianao ka. Izay no haingana sy hitako mety Rainibozaka. Eny ary nenitoa. Rahampitso dia rahampitso ihany, aza mangataka andro mihitsy ianao an. Eny, aleo fa atao izay ry nenitoa. Izao an, ireo mifono ambony latabatra ireo ny sakafonao. Any koa fa sao dia noanoana ary no mahavoa anao toy izao e! Eh, misaotra anao fa tena sahirana mafy ny nitoko. Hum, inona moa no manahirana ahy eo e? Zay fa lasa aho. Eny ary e. Antsoy aho raha misy zavatra ilanao ahy an! Tsy diako ny hevitra. Eh, ndao ary nenitoa. Tafandrimandry e. Eh, eh, tafandrimandry nenitoa Rasoary e. Inona ary no mahazo ahy? Dia inona ny zavatra hitako? Tena tadidiko tsara fa tsy te hanaitra an'i Nenitoa Rasoary aho. Aloka. Aloka lava be no nijoro teo an-tongotro teo. Aloka mamoaka fofona maimbo be, ohatr'ilay tany amin'ny fasana. Tena mbola reko hatramin'izao ato anaty oroko ato mihitsy. Aloka. Aloka iza anefa e? Dia inona no dikan'izany? Dia tena hoe te hidolo marina ve aho sa narahan-javatra e? Ah, ho any amin'ny dokotera miteny nenitoa Rasoary aho rahampitso ka aleo ho hita eo ny tohiny. Mety e! Adiny iray ve lesy ialahy miantsena tany foana? Sady mbola nijery train lesy nanararaotra nijery sipa. Za zany efa tena ramaria be a! Ndreo tsy misy fofona eto ka! Dia hiova kely hono gazety mandra-pamasaka ny kaly fa vetivety ihany nanaovako an'ity. A! Vakio tsara lesy e! Ary nataon'ilay aiza ny lohan'olona fahenina? Inona? Zany e! Dia loha fahenina? Lohan'olona fahenina ahoana koa? Io vakio dia fantatr'ialahy a! Gazety ankiroa ireo, samy manambara sy manamafy an'izany daholo. Aiza hoe lesy? Io e! Momba le vaky fasana teny Ambohitsitonina. Enina isa? Olty e! Tsy dimy ve ny karandoha nalefantsika tany? Ie! Dimy mihitsy. Ary za zao mihitsy nge no tia nanisa azy sy namatratra azy tao anaty baoritra natao colis e! Ary natsehan-dray mibozaka. Ka zay nge l'ty no mahagaga an'ity hoe enina ity e! Dia eny hoa! Ny sisa aloha dia marina ny isany an! 12 avy. Ary rehefa nandinika letsy dia karahan'ilay razambe nge no tsy tao e! Razambe? Eny oa. Ilay tokana teny ambony atsinanana iny ve tadidin'lah? Ny vadiny ilay nalalana nify volamena nalaiko iny. Fa ahoana no nanovan'lah hoe iny karana iny no tsy tao? Iny no lehibe sy niavaka indrindra tao lesy e. Na ny firafitry ny masoarany aza. Izany no nandefasako azy. Ny ratsambatany koa tena lava indrindra. Fa tsy nalaiko fotsiny satria efa feno ny isako. Izany ve ity? Eny hoa! Zavatra efa mahazatra ahy ve lesy ny tsy ho tsikaritra hoe tsy tao intsony e? Dia nankaiza izany iny lohany iny e? Zasa! Nefa dia nataoko tamin'ilay kitapo natsipin'lah voalohany iny mihitsy ange e! Nisy miboraka ny vavan'iny kitapo iny tamin'izaho tafakatra tany ambony velany tany a! Zesy! Dia latsaka izany ko! Fa aty ambony indrindra ange ity ilay izy no nataoko e! Latsaka dia taiza no latsaka nefa e? Latsaka tao anaty fasana ihany ngamba ka. Raha teo am-panipazako azy ny latsaka tsy maintsy hitako lesy e. Latsaka tany ivelany izany rehefa tsy tao anatiny e. Raha tavela tao anatiny koa tsy maintsy hitan'ireo tompom-pasana sy zandary misava ny tao anaty fasana rehetra e, araka ny fitantaran'ity gazety ity. Nefa raha tany ivelany koa aza ve ity dia tsy hitan'ireo ve? Mety tsy hitany an. Mety ny kididio ohatra dia latsaka tany anaty lavaka na tany anaty lobolobo tany. Mety nentin'ny alika koa izany na voalavo ko. Eny e, izany aloha daholo e. Hum, be razana, tsy tetezim-bahiny. Ah. Inona no eritreretin'lah amin'io? Ah, i Ranenitoa aza ange ity tsy sahy mitety an'io teo e. Tsia, efa taonany maro nanaovako an'io business Rakly a. Torana maro isan-karazany efa noteteziko. Misy izany tena torana mampihoron-koditra be izany na mijery azy fotsiny aza. Fitia eto ihany. Tsy manato. Ialahy angamba no matahotra an'izany. Humm. Tsy haiko aloha e. Fa ohatran'ny tsapako dia hoe huh. Hafahafa fotsiny ny fivoahantsika indray mandeha iny. Tsy toy ny teo aloha. Satria talata folo alarobia ve? Tsy dia izay loatra lesy fa ireo zavatra nitranga rehetra ireo nge tamin'iny tena mahagaga e, mahatalanjona. Ny fasana novakiana teo amin'ny tehezany, raim-bozaka nianjera niaraka tamin'ireo razana rehetra, ilay faty vao nalevina, sy ny sisa e! Iny koa lesy no nahagaga ahy. Tamin'izaho naka renseignement momba an'io iray volana lasa izay an, tsy nisy hoe vao avy nandevenana vao roa volana io fasana io. Sao dia noheverin'ny olona fa fasana hafa koa ary aloha no nalain'ilay renseignement? Tsy nanam-po mihitsy mantsy izy fa io fasana fady sy tetezim-bahiny io no nanontanian'ilay azy. Asa lesiko, misy fasana fito eo ange e! Za manontany hoe ilay dongona be atsinanana. Misy dongona roa anefa eo atsinanana eo a! Ilay eo atsimo iny sy ilay eo avaratra nalehantsika iny. Zay tokoa angamba lesy no nampifandiso ny resaka a! F'iza aloha izany olona nangalana renseignement izany e? Chut! Secret professionnel lesy zany e! Aoka ho ahy samirery e! Eny ary ko! Fa mba manahoana tokoa lesy zay Rainibozaka? Manahoana moa fa dia ny manao anatin'ny vola be soamatsara lery an! Ohatran'ny tsy hany mihitsy ange lery iny laozantsika teo iny aloha e! Eny kosa angamba aloha dia tena efa tsy nahavita afera intsony e! Koditra tamin'ilay zavatra nahazo azy teo iny. Tena soloina an-dRamaila ankizy rehefa tsy mahavita e! Marina, tsy tena mahatololo be nge le dala tamin'le nilatsahan'le razana teo am-pasana teo e! Nefa tsy aleo ve lesy nilatsahan'ny razana toy izay nilatsahan'ny antsy na koa hoe varatra tao anaty fasana tao? Ah, ny hanina karakaraina malaky lesy fa aza lozan'lah mifanifany eo e! Efa vita letsy izy ity e! Ah, voakiky ny trondro. Diovina sisa dia ataingina dia vita. Ok, aleo ary aho aloha hiantso an-dRainibozaka hoe. Ah eh, antsoy tokoa ilay tsy lery. Sa atao tsy miantso mihitsy koa ve ledala e? Allô? Rainibozaka? Salut lesy e! Ary toa tsy henoheno mihitsy ah. Marary? Fa ahoana? Ahoana tsara e? Te- Tena marina ve izany e? Oviana lesy? Dia ahoana? Ie, io efa hitanay ao anaty gazety io ka. Ary izao, mbola tsy ao mihitsy ve? Eny ary e, mirary fahasalamana lesy e. Aza be eritreritra koa aloha e! Zay e! Miantso vaovao manontany ihany lesy e! Veloma e! Fa ahoana olona ity? Film horreur ny indray mibozaka. Fa ahoana e? Marary hono izy e. Misy zavatra be manaloka azy hono mamoaka fofona maimbo be. Zany ve tsy le tany amin'ny fasana? De tena tsy haiko a. Mety ho nofin'i Leriko angamba e. Aloka mandondona be hono. De marary zany le dala hono? Marary eo am-pandriana tsy mahatsangana hono lery e. Tsindrin'le aloka angamba. De dia dia ahoana lty zany? Tsy efa tany amin'ny dokotera moa fa tsy mbola tsy hay e. Za koa lesy ndeha hitsotsotra kely aloha. Mandraina aloha rangahy mandrapa vita an'ity e. Ty koa kely sisa mantsy dia vita. Tonga ity ny fotoana Ravolondolo a! Amin'ny firy ary izao? Amin'ny 12 sy sasany alina. Ary aleo tsitsihako amin'izay ity zavatra ity. Foha! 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 Io ianao raha tsy mandefitra. Razambe ao tsy tetezim-bahiny. Voazimbazimba sy voaviravira ianao. Foha! Foha! Niala tamin'ny toerana nisy ianao tao amin'ny fasan-drazanao izay saro-pady tokoa ianao. Tsy za renikalo anefa no naka anao tao. Tsy za no nandroba. Tsy za no namiravira fa kisendrasendra no nahatongavanao teto am-pelatanako. Foha! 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 Tsy haiko anefa ny mamerina anao any. Ary tsy vitako izany. Tsy tianao ny ho very faty. Fady anao sy tsy mendrika anao izany tsy hiditra am-pasan-drazana. Ray aman-dreny be hajaina ianao foa ka tereo ireo nakanao tao hamerina ny lohanao any amin'ny toerana misy anao. Asaivo tadiavo ny lohanao. Asaivo averiny ao am-pasana. Aza melana! Foha! Foha! Isehoy andro aman'alina. Manangara mandra-piverina. Sazio! Kapohy! Aza mandefitra mihitsy ianao raha tsy mandefitra. Raha tsy mandefitra araka ny anaranao ianao fa nanota fady anao ireo. Anaonao foana. Jiolahy mpandroba. Aza amindranao fo mihitsy a. Eo misy telo, eo. Hitako eto. Foa, foa, fay, faizo mafy, faizo mafy mihitsy. Ha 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 ha. Aiza ity Fa manina ity afelahan'lah an-tamaina Ratsim? Le ty e. Fa inona zao lesy e? Fa manina hoa za felahan'lah an-temaina? Ha? Raha ve manofy e? Fialako amin'ny tamaina ahoana lesy e? Lasa aloha arehitra mihitsy ny jiro fa tsy. Jereo lah! Jereo fa tena mahamay be ny takolako. Tsy bany tsy milamina. Ka tsy namelaka tamaina an'lah zany aho eh. Ka nanofy zany lah? Nanofy ahoana e? Fa tena nirefotra be mihitsy ange le ty nanaovan'lah azy teo sady tena mafy be. Za nefa tsy tsy nanofy niady taman'olona akory ah. Za a! Tsy lasa fa tena todia lah ary amin'ny rindrina riaka. Any lah mamelaka rindrina fa tena maty ary bainina. Ah, aza mirediredy eo lesy fa vonoy io jiro io dia maty riaka. Aza tsindrina aho ah! Aza tsindrina aho e! Sempotra! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Sempotra e! Bozaka! Ray bozaka! Andriamanitra ô! Mihinjitsinjitra be indray ray bozaka sady mivandravandra be. Maninona ary izy izany? Ohatran'ireny misy olona miady aminy izany. Ray bozaka! Fa naninona ianao teo e? Nenitoa, nenitoa. Ahoana e? Nenitoa. Naninona hoa ianao teo? Tsy fantatro e. Ohatran'ny nisy nisy olona nanindry ahy mafy izany teo ambony tratrako e. Izany ary nenitoa. Olona naninona? Eny hoa, nanindry mavesatra be. Tsy avy niaina mihitsy aho. Fa olona iza e? Ohatran'iza ilay izy? Ah, tsy tazako e. Ohatran'ny lehilahy ilay izy ko. Izany e. Any ve Rainibozaka tsy zavatra hafa mihitsy ity mahazo anao ity a? Ah. Marina e. Tsy hitako izay olona niditra misasakalina be izao ka. Ny trano mihidy tsara daholo. Ah, dia tsy haiko intsony re ry nenitoa. Tena tsy haiko e. Ka efa tany amin'ny dokotera ianao ah, efa nihinana fanafody ah, tsy hitako indray ka. Ka zavatra hafa inona ozy izy nenitoa ka ah? Tsy azoko mihitsy ange e. Ireny nolazaiko anao ireny ka inona indray e? Te-hidolo na narahin-javatra? Nitsakatsaka angamba na nilomano tany? Ah, ah, dia tsy haiko ry nenitoa. Izao e, alao aloha handorako fingotra kely ianao dia ataovy izay hatoriana. Izay. Io misy rano mafana anaty thermos ao raha hisotro. Io koa siramamy. Eh, misaotra ry nenitoa. Raha tsy mahavita dia antsoy ihany aho an. Izay ary fa lasa e. Eh, misaotra nenitoa. Dia lazao efa tsy ela indray e! Maninona e? Lazao efa tsy ela indray no namelaka teo. Ny havanana toy ny natao loha dia izao indray ny havia. Jereo! Eny le ty e! Voaramena mihitsy aloha e! Fa tsy izaho no nanao azy ah! Fa iza ary e? Tsy misy afa-tsy tsika sy elah ange miara-matory ato e! Ka tsy izaho ah! Dia nanofy indray izany lah? Za ah! Aleo mihitsy ahitoko am-pandriana anao ladina tany fa sao dia koa vavako vaky eo ny farany ka loza! Mandany e! Dia vonoy i Jiro! Aa! Aleo io hirehatra eo aloha! Eny ary e! Iza no nanosika teo? Aiza fa terako le tena. Fa naninona koa la Ratsimona? Mamo angaha lah? Mienjenjera foana. Aza aza mivazivazy misy raglia. Ialahy nanosika teo. Sao dia adala ialahy. Ny torimasoko ary mila faty ako. Ka iza fotsiny ary e? Asa! Ialahy hoa manofy ialahy fa miheverina lah tena. Efa avy manofy mametaka lah dia manofy miady aman'olona sy mienjenjera indray. K'efa hoe tsy nanofy niady taman'olona izany aho ah! Nefa dia reko mihitsy tanan'olona anankiroa nandray ahy tao amin'ny damosiko, tamin'ny akanjoko sy ny citron nakarapoka tamin'ny tany ange e! Ah, film lesy ity le ty e! Ady very tsy hita maso. Tena marina ange izany e! Tena marina izany. Ratsimba, tena miniana an'lah fa tena tsy izaho ah! Tena mahagaga lesy izany e! Ka raha tsy ialahy tsy izaho dia dia iza ary e? Ary sao dia mba ity trano nofaintsika ity kosa ary lesy no misy lolo a! Asa! Isika anie izao vahiny eto amin'ity tanàna ity e! Tsy mahalala n'inon'inona. Tena aleo aloha anontanintaniana lailaina Rasemà rahampitso dia mifindra raha tsy tapaka. Ary aleo aloha hatory amin'izay ka. Ary vao amin'ny roa sasany alina ange ity izao e. Aza vonoina ny jiro fa aleo hirehetra eo foana aloha. Aa, zay mihitsy ka, aleo eo io. Raha araka ny renseignement azoko teny rehetra teny dia tena trano tsy misy atahorana sahina mihitsy ity trano ity Rakly a. Dia ahoana fotsiny izany e? Asa, tsy haiko mihitsy a. Hifindra sa hijanona eto ihany tsika mitsam izany? Tena aleo aloha hijanona anio alina dia hita eo e. Tsy matory maty fotsiny fa samy mifampihainohaino a. Eny ary e. Tena manahy mihitsy aho sao dia misy akony ratsy tamin'ilay afera nataonay farany tao ary izao zavatra hafahafa mahazo anay roalahy izao. Mbola tsy tena korontana ny sain'i Ratsimba koa mantsy momba an'io zavatra io nefa tsy fantatra intsony e. Aleo aloha hidaboka ka. Raklia, Raklia! Fa maninona zany? O Raklia! Maty aho ka! Maty aho! Maty ahoana e? Ratsimba! Fa maninona e? Maninona e? Kely aho! Kenda izy e? Hein? Fa maninona ary lety? Toa mivadibadika be eo am-pandriana sady mitsipatsipaka mandaka. O Raklia! Fa maninona ny ifin'lahy e? Hein? Fa maninona e? Andriamanitra, toa mandeha ra be ny vavan-dRaklia. Fa maninona? Hein? Ary inona ireny mipitsy ireny? Misy teny reto mipiditra eto amin'ny tany reto. Fa ahoana? Fa maninona ny ifin'lahy Raklia? Tsy haiko lety a! Ah! Nisy nandoto tany mafy be teo. Ah! Eny hoa. Nisy naninona nanongotra e? Eny hoa, ie. Iza nanongotra azy teo e? Asa, tsy fantatro e. Ah! Notendrena dia novelabelarin'ny maro be dia fantatro hoa fa. Ah! Afantany. Tsy misy fantatro ny lazain'ilay Raglia. Atao teo an'Andohalo no teneniny. Ay! Eh! Andriamanitra o! Ie! Tena hitako mihitsy aloha ilay vavan'lahy miveraka be teo e! Eko! Ny mpitihany koa sy ny rà nitosaka. Fa, fa tsy hitako hoe iza an! Ah, ty eto ah! Ah! Adodam-potony aloha eto lety tany Latimba. Maninona? Matoa ty ty de tena mitonono angamba hoa ty tany ty lety e. Marina ie. Aa ohatran'ny totony aloha. Aleo aloha lety Latimba mahatahotra. Tena misy loza angamba lety ty trano ty tena marina e. Ao aloha sasana vavan'lahy. Io. Avy eo mandoro fingotra sy fatobolo be dia be. Raha lolo mantsy a. Raha lolo mantsy dia izay no fantatra fa fanafodiny. Eo, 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 sokafy. Ah, molamola lety fa malaly ah. Ah? Molamola hoa. Lovita mihitsy ange ity ny tena atondrian-dry tato e. Maninona lovita? Eny hoa. Rovitra? Eh. Ao lahy, ao, izay fa vita e. Oh, tena nify telo ambony be zao reto ny alina io ah. Vangy ny anankiray. Ah, ify, mbola mafy. Ah, talata taloha lety lety ah. Maninona? Zany hoa. Le taloha, ary miova ambany fiteny lety mihitsy izany. Ata lety, aza manoty. Anta lety ty nify da afaka daholo lety. Ah, manaitaina be ty lety ah. Maninona mipe? Ah, lety koa lety aza manao an'izany lety fa malaly ah. Oh, oh letsy, oh, fa omeko paracétamol ry lahy. Fa, Reny, roa, tonga dia ndray ihany hoa. Rahampitso mankany amin'ny dokotera e. Dia atao hoe maninona? Ianao moa no lazain'ny lahin'ny dokotera io fa ataovy hoe niady taman'olona aho hoe dia voan'ny tontondro vava dia mipitika ny nify e. Aleo resy fa hiaraka any tsika mitsam. Eny ale. Aza miteny ratsy ialahy. Ary andraso aloha handoro fingotra sy fato-bolo amin'izay. Malala le tany le tena. Tena hafahafa mihitsy izao zavatra mahazo anay ry lahy izao fa tsy atao amason-dRaklika. Mahalasalasa ny saiko. Nenitoa, tena mangovitra be ange za zany e. Ka inona ny atao e? Sao dia tokony handeha hiditra hopitaly ary e? Ah, ah, ok izao nenitoa, ok izao ka. Ka atao ahoana fotsiny eto e? Efa tsindrona firy izay ny laninao, tsisy fiovana. Ah, izao aloha nenitoa atao a. Inona indray? Ah, anaovy hevoka aloha ka. Hevoka atao aloha nenitoa, izay no mety ka. Ka hevoka inona anefa e? Andraso ary e. Ah, aleo fa tononiko an'i nenitoa dia soratan'i nenitoa fa tsy afaka manoratra aho e. Dia vidio dia teneo ao. Ataovy hevoka a. Hay, inona avy ary e? Ka izao ary e. Azoazo na azo tsindrona a. Ie, ty te mandeha tay itony. Hay, tsara izany e. Mino aho fa hatory tsara amin'izay lahy anio alina. Endany e, mety. Asa indray raha hanao ahoana anio alina. Ny fingotra sy ny diska aloha no efa nidorako mialoha e. Hiarovana amin'ireo lolo. Fa mba natory tsara kosa ity Rakly sady miesona be fa andeha hidaboka. Ohatran'ny hafahafa ny asa aloha. Ohatran'ny tsy mety mahita tory tsara. Ah! I Dadany e! Radia! I Dadany! Fa maninona? Ity mianto lety a! Ah! Io, io! Io le alto lety a! Alto! Alto! Ah, ie! Misy miantso! Ah. Aloka! Ondeo! Aloka be! Atim! Ay, ay, ay! Ondeo! Tadio mileto ny loha ato a! Etoly! Ah! Timoty e! Titoma io! Ka tsy hitako ange izany e! Aiza izany e? Io e! Iza no esorina e? Tena tsy mahatazana olona aho. Io lety e! Nefa dia hitako misy manokatra kely ny vavan'ny Ragly. Tena izy ve izany olona izao e? Ondeo e! Ragly miady sy manolotra olona tsy hita maso tsy fantatra. Ondeo! Nifto! Ragly e! Nifto! Etoly lety io a! Ah! Aza tonga dia sintomina an-jambany fotsiny rangahy. Na iza na iza izany e. Tsy mahataka ny na alefa. Ampondeo lety a! Hiala sy arovako. Zay. Ampondeo. Ah! Tena mifanina. Nisy namelaka tamaina mafy be iny teo raha. Ampondeo e! Ampondeo e! Ragly e! Oay, tena mandora be Ragly. Oay, mipitika indray ny nifiny. Malala aho e! Lety e! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tadiavo ny lohako. Mbola hitohy. Tantara nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Joséphine. Ahenoanao ny feon'i Sinèse, Aina, Fety, Bakoly Nirina, Louise Ravelosoa, Christiani ary Ralala. Nandray feo sy teo amin'ny lafiny teknika, Aina Ratsilofaromanana.